Ny tolakandro ny alarobia lasa teo vao nisy ny fizarana solika teny amin'ny toby mpanjara solika teto Antananarivo renivohitra rehefa nikorotana izany hatramin'ny talata taorian'ny Pentecote. Tahaka izao no efa filaharana nandritra ny maraina teo amin'ireo tobin-dasantsy maromaro teto an-drenivohitra. Maro tamin'ireo fiara mihitsy aza no napetraky ny mpamily azy teo fotsiny noho ny fahelan'ny fizarana natao mba hiandry laharana. Tamin'ny ankapobeny dia niteraka fikorotanana teo amin'ny andavanandro ny mponina ny olana teo amin'ny tsy fahampian'ny solika no tsy nizaraina teny anivon'ireo tobin-dasantsy. Isan'ny tratran'ny fahasahiranana tamin'izany ireo mpiasa hamonjy ny lahasany, ny mpianatra tsy maintsy hamonjy ny fidirana sy ny fodiana sy ny maro. Ireo mpiasa amin'ny alalan'ny fiarakodia tahaka ny mpitondra taksi moa dia nilaza mihitsy fa tena maty antoka nandritra ireo roa andro ireo satria lany eny ampiandrasana lasantsy ny fotoana. Ho an'ny ministeran'ny solika dia tsy lojika ity fikorotanan'ny famatsiana solika teto an-drenivohitra ity ka isy ny fanadihadiana tao amin'izany. Raha ny supercarburant jerevana zany dia misy eo amin'ny 70 jours de stock eo ny supercarburant. Ny essence de tourisme 36 jours. Ny pétrole lampant 52 jours. Ny gazole 46 jours. Ary ny jet 71 jours. Ny dikan'izany zany dia tsy tokony hanana ihany mpanjifa hoe tsy ampy ny solika. Amin'ny volana jolay, fitomboan'ny volana jolay eo na ataoko hoe atenatenan'ny volana jolay dia mbola misy sambo anankiray ho avy. Ny sambo farany moa zany tamin'ny 28 mai no tonga. Ahafahantsika milaza zany fa ampy ny solika eto amin'ny tany firenena. Ny alakamisy lasa teo no niverina tamin'ny laon'ny tanteraka ny famatsiana solika. Na izany aza nampametra-panontaniana ny maro ny amin'ny hoe inona marina no tena nahatonga ny olana momba ny solika iny. Ho an'ireo kompania mpanjara solika moa dia tsy nisy afa-tsy ny hoe ny alavan'ny faran'ny herinandro no antony naroson'izy ireo ny alarobia farany teo. Suite au week-end de la Pentecôte, taorian'ny faran'ny herinandro ny Pentecote iny dia nahitana tsy fahampiana ny tahiry teny amin'ny tobin-dasantsy ary dia tsy afaka ny namaly ny filan'ny mpanjifa izy ireo. Arak'izany, ny kompania mpanjara solika dia manome toko fa handray ny fepetra rehetra merenana amin'ny laona ny toetra rà ary milaza fa ampy tsara ny tahirin-tsolika manerana amin'ny Madagasikara. Ny somary nahagaga dia ny hoe naomana no tamin'ity taona ity vao nisy ny tsy fahampiana teny amin'ny tobin-dasantsy kanefa isan-taona dia ankalazaina ny fetin'ny Pentecote. Ny fanazavana avy amin'ny kompania solika raha teo tsy naharitra fa tsy 2 minitra nanoloana ny mpanao gazety ka tsy nisy ny fanontaniana na ahafahana namantatra ny tena zava-misy marina. Andrasana araka izany nivalin'ny fanadihadiana ataon'ny ministera mba handraisana sazy na fepetra mba tsy hiverena ny zavatra tahaka ireny intsony. Efa nanomboka niparitaka tany amin'ny faritany ihany koa mantsy ny feo momba ity olana teo amin'ny solika ity tahaka ny tao Toamasina ohatra izay efa nisy laza mihitsy fa tsy manana solika, vaovao izay tsy marina velively rehefa noporofoina. Sarotra ialana araka izany ny tombatombany maro ny amin'ny hoe fisian'ny resaka politika sy fanakorontanana saim-bahoaka momba iny raharaha iny. Ho antsika eto Madagasikara kosa dia ny tontolon'ny fandraharahana momba ny savony no tena misy fitarainana maro momba ny hoe tsy fanajana ny lalàna ny fifaninanana. Anton'izany ny fitobahan'ireo savony maro karazana avy any ivelany izay lasa mamono ny tsenan'ny orinasa malagasy eto an-toerana. Tsy mifandanja ny fahafaha-mifaninana ka maty antoka ny orinasa malagasy izay mikendrika kalitao tsara manoloana ny savony variboba sy mora vidy nefa tsy manara-penitra tonga eto amintsika araka ny fitarainana matetika ataon'ireo orinasa malagasy tato anatin'ny taona maromaro zao. Ohatra amin'izany efa nivoaka an-gazety teto ny olana teo amin'ny savony riz tropical sy ny savony citron plus izay efa eo anivon'ny SADC sy ny COI ankehitriny ny raharaha momba izany. Ireny rehetra ireny dia noho ny tsy fanajana ny lalàna ny fifaninanana. Ny taona 2024 isika teto Madagasikara no efa nanana io lalàna momba ny fifaninanana io saingy tsy nivoaka ny didy fampiarana izany raha tsy efa nampiakatra ny atezerin'ireo mpandraharaha malagasy tamin'ny fitondrana izany ny taona 2024. Rafitra iray voarakitra ao anatin'io lalàna momba ny fifaninanana io ny fametrahana ny filan-kevitry ny fifaninanana izay andinika ny fifaninanana rehetra momba izany eo amin'ny raharaham-barotra. Io conseil de la concurrence io zany araka mahafototra ny lalàna fifaninanana moa zany isy fihezana zany sy fampifehezana ao anatin'ny fanalalahana dia misy le atsontsika hoe filan-kevitra io zany no ahafahana mandrindra sy mijery zany ary manara-maso an'izay fifaninanana zay. Io zany dia ataontsika io filan-kevitra zany no ataontsika hoe institution zany zay mba malaza azy na ataontsika hoe
organisme zany anankiray zay mahaleo tena izy io a marina fa hoe ao anatin'ny fitondrana fa mahaleo tena kosa izy io a mba hahafahana mijery zany a raha ao anatin'ny hoe mangarahara tokoa na ao anatin'le hoe concurrence saine ozy ny vaza concurrence saine et loyale zany hoe misy tokoa le fifaninanana masina zay ngamba nazotsika mihezana azy zany dia ao anatin'ny conseil io koa zany a no ahafahantsika misoroka dia meloa zay mety ho tsy fanarahan-dalàna zany a satria rehefa anatin'ny fanalàna moa dia mety misy ny matanjaka ny orinasa mety misy ny antonontonony ka mba tsy isinony hoe tsindry azo lena na hoe fifaninana tsy dia mendrika loatra dia zay no andraikitry le conseil de la concurrence izy zany a no mijery amin'ny ankapobeny zay fampifehezana sy zay tokony hoe asiana fanadiadiana sy andraisana fehipetra zany mba hampirindra zany a ny tsena ao anatin'ny fifaninanana. Misy andaro miliara ny fametrahana io filan-kevitry ny fifaninanana io ka mpitsara grady voalohany no filohany zany izay ahitana mpikambana 7 tsy aivina fa isan'ny tsy narisika loatra tamin'ny fametrahana io rafitra anaramaso ny fampanarahan-dalàna amin'ny fifaninanana io ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tamin'ny fotoanandrony ny arahana hitaraha teto ny karazana mpimamba maro samihafa niseho tamin'ny siam-piariana maro lafy io trango io izay isan'ny nanomevahana ny fanesorany vahoaka malagasy azy teo amin'ny fitondrana. Azo faritana ho taonan'ny fahombiazana kosa ny taona 14 ho an'ny kompani pitaterana Hermad na dia teo aza ny olana samihafa no sedra ity kompani ity tato anatin'ny 10 taona farany isan'ny goavana amin'ireny ny zavanitranga farany teo dia ny fampiatonana tsy ho afaka isidana any Europa ny Boeing 767-300 miisa roa iverina ho 5.7 miliara ariary ny tombambarotra azon'ny Hermad tamin'ny taondasy iny ny taona 14 izany ka isan'ny antony tonga izany ny fepetra fitsitsiana samihafa napetraka izay neken'ny maronisa tamin'ny piasa fa eo ihany koa ny fampivelarana ny tambajotra ny Air Madagascar tamin'ny fiaraha-miasa tamin'ireo kompania hafa ka nahafahana nanitatra ny sidina any amin'ny firenena maro. Tato anatin'ny 5 taona farany dia ny taona 14 no tena namokatra tsara indrindra ho an'ity kompani pitaterana ity izay ananan'ny fanjakana malagasy petrapola amin'ny ampahany betsaka. Raha tsy aivina ohatra dia ny taona 14 tafakatra hatramin'ny 10 miliara ariary ny fatiantoky ny kompani Hermad nandritra ny fitantanana nataon'ireo vahiny napendraketany fitondram-panjakana ny orinasa tamin'izany fotoana. Ny taona 7 efa nanomboka ny arindony kompani na dia tao anatin'ireny vanim-potoana navaivay ireny azy ka tratratra amin'ny antsasany izany hoe 10 miliara ariary ny fanonerana io fatiantoka io. Amin'ny 7 jona ho avy izao moa no hanao ny fivoriam-bena ny assemblée générale n'izy ireo ny tompony petrabola amin'ity orinasa ity amin'io no hamaritana ny paikady hamerenana amin'ny laon'ny tanteraka ny fahasalaman'ny Air Madagascar eo amin'ny lafiny arabola izay veriny mpitantana ankehitriny fa ho tratra hatramin'ny volana aogositra amin'ity taona ity miaraka amin'ny fanohanan'ny fanjakana.